Efa aly miarabantsika mpanaraka ny fandarana dinika indray amin'ity andro ity na amin'ny alalan'ny onjapeo zany na amin'ny alalan'ny fahitalavitra na amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera isan-karazany amin'ny internet a andry matoa alfonso sarakotondrainy be ny vahinintsika ato anaty fandarana ity a avy amin'ny antoko vahoaka amin'iray na vamihiny tenany a miarabanao andry matoa alfonso tonga soeto amin'ny fandarana dinika faly miarabanao joel raha ilay voahita faly miarabany mpieno Ny nafantarana zany hoe Alphonse Rakotondrainy be zany tany amin'ny taona sivy sy roa arivo tany voalohany any le mpiorakoraka teny Ambohijatovo hoe avereno ny dadanay a taty ariana moa noho ny antony maro samihafa dia lasa nanangana toko mitokany nareo a eo antokonareo izao aiza aiza ny toerana misy anazy Alphonse ny antoko famille vahoaka amin'iray a dia mbola amboroboromboa ary efa nanomboka mameno ny Madagasikara iray manontolo zahay amin'izao fotoana izao zany hoe ny tena mahafinaritra amin'ilay hoe vahoaka amin'iray tena matsapa mihitsy ny vahoaka hoe matsapa mihitsy koa na izahay ara fa hoe tena miray marina ilay vahoaka tena mirahina daholo ny vahoaka amin'izao fotoana zao tsy mitovy amin'ilay hoe vahoaka taloha zany taloha nge tsisy vahoaka zany amin'izao fotoana zao vao misy vahoaka satria tena latsaka ao anaty fahoriana ny vahoaka latsaka ao anaty lavaka ny vahoaka tsy maintsy mifanavitra zay ilay izy dia ny vahoaka amin'iray zao amin'izao fotoana zao tena mba miroborobo ihany isanatoko fa mba atoko mba miroborobo ihany mba misy olona ihany ao amin'ny fanoerana no misy anareo ao amin'ny toeran'ny fanoerana zay ary zay manohitra foana na inona ny kidona na iny kiantra satria fantatra fa mangiry firy mahazo ny olona amin'izao fotoana zao dia mbola ole fierina fa dia tsy toerinao foana fa raha mihenyny mpanoy ny mpitondra ny ao amin'ny lapa raha mihaino anao izy dia tena mpanohitra ianao ary zahay tena mpanohitra samihafa mantsy ny mpanohitra sy misy fiteniny olona mantsy amin'izao mpanohatra si dikan'izany makanzy ataony zareo zany ny ataonao fa ianao mpanohitra toerina aloha azavatsara zay zavatra efa tsy de mazava loatra zany amin'izao fotoana Anisan'ny voalazako teo na anisan'ny zavatra natatidinanao a ny fifandonana tamin'ny mpitandro filaminana tamin'izany fotoana zany tataona sivy sy roa arivo a somary mitondra takahita kely ihany ianao taorianandreny zavatra iny amin'ny lafiny ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao a anisan'ny mampikaikaika ny olona ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara misy zavatra tokony ho hitsy ve io raha ohatra ka hoe fahitanareo anazy taloha hoe ohatra lasa herim-pamboretana la mpitandro ny filaminana nefa ny lafiny fandriam-pahalemana tsy mipetraka raha ny tokony ho izy inona sy inona ny zavatra hoe mety tokony ahitsy a eo amin'ny fitantanana ny mpitandro filaminana eto Madagasikara io Alphonse sotra anao fa nahafinaritra be mihitsy zay fanontaninao zay ny raha tsy ahivintsika kely angambany tamin'ny sivy sy roa arivo a dia isan'le mpiorakoraka marina mihitsy ny tenako aloha hoe avereny dadanay mpiorakoraka ary isan'ny tena nanitondra ny mafaitra mihitsy koa tao anatin'izany hoe fampijaliana ara-bomba zany bomba matsy ny filazan'irenyle lacrimogène fa sady tratrany eo aloha tratra ianao aoriana tratra ianao afia tratra ianao fa tena voafehany zareo tao anatin'ny lacrimogène mihitsy ny tenako teo Ambohijatovo tamin'izany fotoana zany ary tena marina ny teninao fa hatramin'izao a mbola mitondra takaitra ny amin'izany lacrimogène zany fa na mifeo anao ara tsy mivoaka tsony tratra anao tena mala simba tanteraka mihitsy de mba sorana an'andriamanitra aloha mbola ela velona ary mbola afaka mitolona ra dia mitolona ary mitolona foana manapatonga ny tena hoe fahafahan'ny malagasy nyresaka ianao teo momba ny hoe fifehezana ny fandriam-pahalemana tsy misy zany raha ohatra ka tena manao ny asany ara-dalàna mihitsy ny mpitandro filaminana dia tsy misy zao zavatra mitranga azo etrerito fa nany mandeha alina ara nge mandeha amin'ny fito ny enina sasany amin'ny fito anao mamakivaky ny iveo sy ny karazany efa maty ianao vao tavavoaka avao fatinao mivoaka avao eto andreny vohitra sy ny manodidina io eto andreny vohitra sy ny manodidina io eran'ny Madagasikara mihitsy ara aloha aloha tsorona ny resaka eran'ny Madagasikara mihitsy fa zao le izy ny zavatra tena mampalahelo indrindra dia tamin'ny sivy sy roa ariva tsy nisy afa-tsy gendarmerie reo ny tena nytandro ve mpitandro filaminana teto zany ireo nefa ny amin'izao fotoana izao a rehefa tena alalininao ilay izy ireo ny tena namotika napotika vahoaka mihitsy ireo ireo ny nanapina mivavam-bahoaka ireo ianao ange zehetrehe tsara nge zany ianao mitolo eo
eo amin'ny 13 mai zany enjehana unimoky sa andromaky tsy aiky unimoky ny anaran'ireny tompony angezapy ireny nahoany ireny nivoaka ho azy rehefa tonga ny tolona dia mbola nyraharafandriny ihany aho teo amin'ny rabiaro velo tadidiko tsara mihitsy ireny ireny zavatra eny sarotra be ny manadino an'ilay izy satria zao rehefa jerenao ny mitodika ianao a fiaramanga gendarmerie manao teny hitoko mba gendarmerie manao zao rehetrarehetra gendarme daholy nefa ny mandeha ny feo ateoriana fa hoe emo national emo emo sécurité eto amin'ny fil zany tsy misy an'izany mihitsy nisy fotoana angearange ny zany hoe fahitanao anazy zany a le zandary a lasa ohatrany any am'le fanenjena le mpanao fihetsiketsehana an-tanàn-dehibe ny tena lasa ohatrany hoe ahitana anazy kokoa am'izao fotoana zao marina mihitsy zany sary isaika iteny mihitsy araha hoe zareo nge am'izao fotoana efa nisy fotoana nge gendary mandeha sava moto e en plein centre ville efa mihoatra sangy mihoatra ny loha nge zany zany mihoatra ny loha zany ary misy miteny hoe tsy izy rehetrarehetra tsy adiso zany izy rehetrarehetra mihitsy izy rehetrarehetra fa patsahivontsika kely ty tantara ny tranga atao inona lery amin'nisy ministera ny defense apaibe tsy namenatra ny le adjudansa inona ange no nanambana basy amiraly de inona nataon'le gendarme inona nataon'reto le kapsaty inona nataon'ny reto le polisy nisy ny teny tsy nisy dika zany azo atao matoa tsy miteny azo atao ary tena natao ngizy hitatsika zany manana ny orona tsara zany nareo agnamany aho zara manana zany orona tsara zany hoe tena amiraly ve no ambananao baso re mamenatra zany zany ny grade eto Madagasikara am'izao fotoana zao fa le filaminana nakaiza le fandripalemana makaiza tsy hitanao nge zany ny no matahotra hoa ianao na mivoakalina ara mahenao anao tsy mihintsony satria vetainy nyreto jiola sy fakofakon'olona reto reny nge zao mameny tanany andrenynge reny nge zao mantsakazaky ianao nge mandeha tsisy fandripalemany zany eto Madagasikara na eto ville eto amin'ny province Antananarivo na hatrany Fianaratsoa na Majunga na Tuléara na de koa tsy misy filaminany zany tsony satria maniny tsy manao ny asan'le mpitandro filaminana fa lasa variana manenjika mpanao politika rehefa mitsitra mihitsy moa ny lehibe andralahy anankiray zay hoe anao politika izy de manaova politika de andao anao politika de andao hifanandrina raha mitontolo politika anao anaty ilomano anaty tontolo politika lefa nariny moa ny akanjony izy efa nanary akanjo izy de efa atao ary anao politika am'izay ary fa tadidio tsara fa hatramina filoham-pirenena eto filoham-pirenena talo gendarme manaka anazy gendarme miditra any am-piangonana makany am-piangonana eritrireto tsara zany fa in za ty ametram-panontaniana fa inona le gendarme fa le gendarme ave tsy armée colonialy zany hoe ny tany zanatany frantsay no zanahany frantsay no manana azy ary jereo tsara andany ianao miditra mako amin'ny tobratsy mandra hoe fa sabe tsy haiko na firy na kraty iny iny na kraty na inny iny angeny ao e de jereo tsara ny atsika général miditra amin'ny ambasady tereo tsara fa général miditra amin'ny ambasady manao salut izy indray nytoraka salut an'ny olona ny vaza satria fotsifotsy mamenatra zany tsy sarotra be ninona zany hoe olo loatra an'ireny ve no atena itsika fao izy fandriam-pahalemana eto Madagasikara tsisy misy le fandriam-pahalemana satria mivily lalana mivoana ny mpitondra miaraka amin'ny ny miaramila zay le izy de inona ny mety hoe tokony fanitsiana ho atao zany raha mifahatany ny fanitsiana atao de zao tsotra misy tokony asiana sivana reto le généraux rehetrarehetrarehetrarehetra alefa azo any daolo le misotro ronono fa salamiko aloha mialatsiny amin'le fomba fiteny fa inona moa ny ilana andreo e
ny olona nge manana grady generaly manana grady generaly isaky ny isataona na indro isataona generaly zany nge manana element 12,000 element ary mandalo ecole de guerre zay vao mahazo an'izany grady zany fitontsinga zany ohatra amin'ny mangahazo ohatra amin'ny mangahazo nge zany fizarana grady olona tsy mendrika nyo generaly ery no lasa generaly any ka lasa manaonao foana ny terapy ka ny tokony ho izy raha misy ny zavatra tokony atao de be dabe ny tany ange mbola malalaka efa ohatra nefa kely sisa de ho fony ty le berevera alefa aso any berevera daholo reo mamboly karakara resaka fampandrosoana izy zany tsy mamenatra ange zany tsy mamenatra zany fa ngamba reo le fitaovapetina pe tonga tamin'ny 26 juin reo nge azo navadika ireo a fitaovampambolena fitaovampamokarana ery amin'ny tany malalaka be ty le lazaina fa hoe ambolena katsaka o fa lasan'ny filora valimanana daolo ny tany rehetrarehetra fa maninany am'izao fotoana zao tao tsisy miteny nefa lasan'ny karana lasan'inona daolo ny tany rehetrarehetra lasan'ny sinoa tsiromenoatra kely ny fitenenako ami'tety le mpitandro filaminana tamintsika tany somamanina tadidio tsara ty zavatra ty fa tsy taohatra tsy enatra ny gendarmerie saoty lavarangana normal ve zany amin'tsaina tsy miangatra le olona tsy matinitsy mihitsy satria manao teny fa maninona ny tokony hanampy vahoaka nge ianao e miaro ny vahoaka sy ny fananany mambodika vahoaka sy ny fananany ndray anisa miteraka resabe ihany keo ny hoe voasaka ny gendarmerie ny gendary ny filoha taloha marikaravalomanana isaky ny mivoaka an'Antananarivo kanana fomba fijery am'izay ve anareo zao hoe misy lalàna ty Madagasikara ty misy ny lalam-panorenana ao anaty lalam-panorenana filoha ravalomanana manana immunité parlementaire nygoavana indrindra ngeza indrindra zany afaka mandehandeha any atsimo any avaratra de efa nasiatsinanana izy misy lalàna koa mikasika an'ireo misy lalàna koa mikasika an'ireo reo olona rehetrarehetra manodidina sy ny misy randarima sy ny rehetrarehetra reo ireny ndray am'izao fotoana zao no misakana hoe sakananao indray le tomobily misy barriera de misy fantsika be mampime malasa saina hoe filoham-pirenena ataonareo an'izany nefa filoham-pirenena manana maizy azy eraky ny teniko teo hatrany am-piangonana ho a hidiran' ireny fa maninona misy lalàna eto sa tsy misy e ao anaty lalam-panorena ange misy an'izany e manana zoa izy ary tsy misy fitenenana mihitsy ao anaty lalam-panorena ko gendarmerie ny mahazo manao an'izao rehetrarehetra zao fa tonga teo amin'ny fitondrana ange io fanjakana io de tonga de novany gendarme ny porte servietany filohan'ny repoblika io fa manina tsy manina tsy tonga de miteny hoe tsika de hiditra zanatany frantsay averika ihany fa tsy ny tany misy gendarme dia tany nozanahany frantsay azadiny mihitsy zay tsara ihany mba ampianarina any ankizy any ampianarana zany fa rehefa tsy isa mpianatra nareo de zay efa ampianarana araka izy ia zay ny mikasika an'iny resantsika teo moa zany resaka hoe tokony fanavaozana ny ovyny mpitandro filaminana sy ny resaka fandriam-pahalemana ivadika resaka politika ranoray fotsiny tsika ato anatin'ity loha hevitra tya resaka fifidianana sahady ataoko hoe sahady satria mbola tsy nisy angamba ny Alphonse Lacoutrainebe a hoe fifidianana teto Madagasikara hoe roa taona maloha de efa lasa mahoraka am'izao fotoana zao hoe efa miresaka fifidianana amin'ny taona 2023 daholo ny akabiazan'ny mpanao politika sy ny olontsotra zay hoe manaraka vaovao politika tafapetraka ny CENI vaovao a sy ny RCC vaovao ny fomba fijerinareo eo anivon'ny famiany fametrahana ny ropikambana vaovao eo anivon'ny CENI sy ny RCC ireo tsara kokoa raha mijery filma de mijery Charlie Chaplin noho ny satria mampime daholo ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao jereny le RCC nareo teny an'le RCC inona moa le RCC haute cour constitutionnel momba ny lalam-panorena inona nataon'le RCC teo aloha
fotana mafatina taona tsy ny lalana no teneniny fa izy indray no namorona lalana ifehezana ndray anodinana n'ilay lalana zay tena izy lalana tena izy ndraiky izany nofany ovany ndray lalana e de inona moa fialana balana taony tamin'ireny azo raisina fa tsy mitombona tsy mitombona kinona nipetrahanao io raha azo raisiny ka tsy mitombona tsitsikina nge zany nipetrahany haute cour de justice tsika zany haute cour de justice tsy ilaina satria amadika lalàna ireo haute cour constitutionnel tsy ilaina ireo satria manimba anio amadika ny lalàna tsy lalàna mihitsy ndreto fa lalàna indray no avatibaty nga amadibadika lalàna ny ilana ny haute cour constitutionnel zay le zay ny amin'ny haute cour constitutionnel reto le acc le ceni ceni hatramin'izay a na iratan'ny masoko na lalako sy nahatsapako fa hiditra fifidianana ako tamin'ny fahavalombiny folo taonako mbo hoe mba andeha hifidy dia any aminay teo ireo raha mifantatro any no mandeha fa amin'izao fotoana izao tsy hotoatrany tsisy tsony lay anteo ireo fa toatrany reto le karazarazan'olona tsy fantatra reto no karakaran'le fifidianana hono ohatra hoe raha hoe ny firenena sasany taty afrika de hoe nasiana senia mba hialana am'le vahony le ministera ny ato tany a mba hoe alalaka kokoa le fifidianana zay le hoe indépendant zay ve no mipetraka eto amintsika napetra ny io seni io a mba azahoanitra reo manodina manadio vola maloto nge de any amy fifidianana moa de alefa ty afrika daolo le fifidianana rehetrarehetra le seni rehetrarehetra aparitaka eran'ny afrika ray manontolo ka mitany anao makany eropa nga misy seni zany any fa manino tenena aloha e sa izany tena maninona ny any frantsa tsisy seni asiseni any frantsa asiseni any allemagne asiseni any états-unis asiseni any rosy tsy misy an'izany any fa anao nao naty amintsika anao sinany ireny eo ankele izy fa maninona amiko a tsisy ilana n'izany seni zany avereno any amin'ny ministerany interieur io inona fotsiny koa ny ataony ministre ny interieur iny tsy hanao nininina petrapotsiny hitango vola inona mbola mbahoaka tsisy nininina atao tsisy ninina atao karakarao fifidianana de nyresaka koa ianao teo momba an'ile hoe fifidianana hoe am'izao fotoa zao ro taona de efa mahoraka satria tsy mahatoky tena enao ange lany anao ange teny amin'ny radioela zany enao lany ianao lany mbahoaka ianao a hoan'ny vahoaka ianao zany ho an'ny madagasikara ray manontolo ianao fa tsy ho an'ny reto tsy fantatro aloha tsy tononona reto olona manaraka anao manodidina anao sy nyrehetrarehetra reto reo no arahanao reo no orange de lasa orange daholo ianao na hatramin'ny vahoaka asianao orange hatramin'ny tribe tena za gagabe a mijerin'le tribunal eo anao tena orange marina tsako tena tsy niteniteny foana le mpanao politika anankiray ry fa tena orange marina ary tena roviana koa tena loha tokony holokoana orange daholo ny lalana reny passage zebre reny a tokony atao orange daholo ny zavatra rehetra tokony atao orange daholo ny jiro tongotsy atao fotsifotsy fa atao orange daholo am'izay nga manitam-bahoaka ny olona mahatonga ny olona manao an'izany ny olona ray manao an'izany zavatra tsy manana fahatokisa tena tsisy ary marina mihitsy fa tsisy mahatoky an'io fitondrana io tsony ange am'izao fotoana zao e fitondrana manaonao foana ange io e fitondrana mitondra vahoaka any anaty lavaka nge io e jareo ngeo le vahoaka malagasy nge fa mijery an'le sary hitatra any anatin'ireny gazety any tena fa le madagasikara lasa mandohalitra madagasikara le sary tongotraka finy tena ataonyzareo pozy mampalahelo nge mijery an'ireny lefa madagasikara tokony hitraka atraisitsika ohatra nizy tsika ohatra zao zao ianao madika amy fa mbola mavita ami'y tiny ihany fa ampindrambolany Comore za ny asa atao amin'ny hery madagasikara taloha fantatro daolo ny zavatra mandeha rehetrarehetra atao atao amin'ny hery madagasikara ny comorianina mialeto mitondra fatapera tamin'izany fotoana zany mitondra kidoro am'izao fotoana zao izy a tonga ty izy mianatra am'izao fotoana zao inona ny zavatra mitranga ny anao indray ny lasany ny anao indray ny mandeha mianatra any ny anao ndray voaka mandeha hoan'ny Comore zany ohatra nandeha hoany frantsa e tena getroka be misy anao hoe ndeha hoan'ny Comore zany nefa zareo comorianinareo teneniko anareo tsara mihitsy fa fatapera raha hoa fidina eto hoentina miakatra mody any amitrareo
hita ny masoko mihitsy zany mampalehibe ny tsena zany reto vahoaka malagasy reto ve zany de tena voahozina mihitsy sa ahoana marina rehefa nresaka kely ery Madagasikara ihany ianao nampatsevinao ny asanao teo amin'ny ery Madagasikara rava ny ery Madagasikara amin'izao fotoana izao tao anatin'ny taona maromaro a nandalo olana ihany a io orinasa mpanjakana io a fa tamin'ity taony itya no rava tamin'ny fomba ofisialy ny ery Madagasikara misy commentaire vitsivitsy ve Alphonse Rakotonaibe mikasika an'izay misy commentaire mihitsy tamin'ny andronay tamin'izany fotoana zany izany ery Madagasikara zany tena ngetroka be ianao a miasa amin'izany hoe ery Madagasikara zany ary tena olona ambony mihitsy zany ny fiteny azy tena olona ambony mihitsy ianao ary manapahaizana ianao nanapahaizana koa loha zay e satria teto Madagasikara ny ery Madagasikara no mpanamboatra n'ireo planina rehetra nodidina any Afrika za moa tao amin'ny direction technique de era Tanzanie ery Mauritius réunionnair service sy ny karazan'ireo a tao amintsika daholy tao ivato tao daholy namboariny zany ireo planina zany rehefa tao révision général zany a tsekotseko firy izy tsy tadidiko tsony ny amambolana ray volana mahery vao vita napidipola be ho an'ny ery Madagasikara zany amin'izao fotoana zao nga zany ny ery Madagasikara ndreny nataon'zareo robinet fantatro tsara nge misy le ramatoa amin'ny présidence hoe promotion ny araka tampoko izy io fa cinq zao izy tary amin'ny opération le personnel opération du vol to personnel areo izy tany izy ny azy de tsy ampy ray volana ray volana tapiny akory izy de niala de lasa verina izy niasa amina orinasa tsy hoe orinasa ana mpanjakana ihany teo televisionny mpanjakana ihany nisany rehefa aveo izy a paritaka tatioriana rofolotaona te gaga be ianao fa lasa izy ndrayny no ngetroka be ao anatin'le société ery Madagasikara fahita le société farany zao nge ery Madagasikara nge fahita raha tsy nisy andreny olo ndreny nge ny ery Madagasikara tsy fahita zany e satria tsy fahaiza mitantana olona tsy mahay tsy afa ihany ange ny olona hoe nitantana société zany etrere tsara fa ny olona nampidirin'ny flora valimanana teto nanarina ny société nge tsy mora tsy mora nanarina ny société tena olona fa nivelany nafarana mihitsytena nsetra da efa lasa korazana le anankiray zay fa tena raha tsy nisy any filora valimanana ny ampy an'le vazaha allemand saininy no nanarina ny ery Madagasikara zao ve miezaka ny anar ianao ve mihintso matoka iezaka anarina an'io zao fanjakany zao tsy anarina an'io izy nyvarotra an'io araha ataony mivarotra an'io araha ataony ka aokatsika tsy anatena mihitsy akory hoe ery Madagasikara ka ho velona raha tsy miova mihitsy ny fitondram-panjakana tsy velona ya mikasika ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny a anisan'ny mpandalo eny amin'iny tanànany tosy iny ianao Alphonse Rakotonaibe a resaka olana rano anisan'ny mampitaraina lava ny olona eny anisan'ny nidina an-dalambe ny mponina teny amin'ny cité tosy teny voatsy elakorony zay inona indray ny tokony atao mikasika n'io lafi ny anankiray io mampalahelo raha Madagasikara ala maitso no tsisy rano amin'izao fotoana zao ala maitso taloha amin'izao fotoana zao tena tsy maitso tsony fa maro ary maronatra amin'ny rano izahay a za mipetraka za matsy ny amin'ny citeny mipetraka citeny tosy tena isaky ny amin'nyray maraina mba manokatra robinet anao a de rano maron ny lokony ary amin'izay tsy maintsy voaina varavara kely satria tsy azo iainana ao anatin'ny tranonao vao misokatra ny robinet inona re zany ray olona amin'izao fotoana zao am'izao fanjakana fitondrana zao lazaina fa mahoan'ny vahoaka zao a no misy an'izany ny misy an'izany mampahory vahoaka mampalahelo ange zany etrerety tsara ny fahoriana mahazo ny olona lasa mijoro eny amin'iny an-dalambe ny olona miaraka daholo ny vahoaka miray hina hoe anohitra mba azo rano madio tsy misy an'izany
tamin'ny herina inge izay efa nanao dia mba ny andro izay herinandro tsy nisy nininina mivoaka akory tsy nisy dia tsotra ihany nena sala aminay famia ty so e vitanareo ny mamerahany vahoaka sa tsy vitanareo ny mamerahany vahoaka izahay nitosy iny mila rano zay rano madio mila misasa zay mila mahandro hanina zay vary andrahoanao zany ke vadika maro e namana zoelona raha rehefa hita mivadika maro ny vary hoaninao raha zany no andrahoanao hanina fa tsy azo andrahoana hanina le izy ka ny a tiako teneniny eto de hoe rehefa tsy vitanareo a de melay mela marina fa mafy inge zany injarany ny ateseram-bahoaka zany izay efa nadorympneu aloha doranay ny pneuko mba ampisehonay tsy fahafalianay zany zay nge tsy faly zay azyndr olona tsy manana rano ve de ho faly ianareo nge nareo nge ho viva ninona manana zany nareo rehetrarehetra fa izahay ohatra inona ny ataondreo aminatiny o misolombavam-bahoako reo kasikan'ny tokony anao lalàny reo mikasika ny misy lalàna tokony hivoaka mikasika ny fiainam-bahoaka lazaina fa hoe député excusez moi monsieur il n'y a pas de député à Madagascar il n'y a que député zay mazava be inge zany tsisy nininona ataondreo fa tsy miady vola ninona miady vola ninona miady vola de fantatrsika zay député enao nefa minefatra fa solotena solombavam-bahoaka so vavanyvahoakinona no entinao io vavanao ny fahananao amin'ny finanam-bola sinka zaohatra lasa 4 milliards ndray zao ny vola ho an'ireo le député reo ia inona ary ny vaholana alfonsoraindrainy be tsotra araka ny ampefa nyteniko teo fana hoe roa taona mialohan'ny fifidianana tsika zao inona ny tokony ho vaholana zao hoe aza miteniteny foana manavatra an'le fanjakana aza miteniteny foana tsara nge ny miteny tsara nge mahazo an'ny micro efa nakabiazan'ny olona ao anaty fanjakana ke ka miteniteny foana e zavatra tsy ho vita daholo nge ny tanterahany sosao anao de miteny teleferika ataony malagasy inona teleferika iakatra eto iakatra hoe seria natrova any Montmartre misy an'izany tsy teleferika koa raha fohatra masinina kely miakatra reny any Montmartre au Paris any amin'ireny lanezy ireny mila ny terrain de neige ireny mila ny teleferika zany fa tsy eto amin'ny plein centre tsy mbola nahita an'izany aloha e teto ambonin'ny tany de hoe ianao ma après vahoaka ianao de teleferika anao tokony hoe misy laharam-pahamena kokoa tokony misy laharam-pahamena kokoa etry tsara firy miliara no laniana amin'io teleferika io fa manina raha vidianana engin de asena makendry ny gendarme gendarme siny miaramila be revera mamboly vary tsika nke taloha mpanondrana vary zao tsika tokony ambolo vary fa mani taritinao mandeha manao politika miaraka aminao daholo reto gendarme sy ny karazany reto le bekalona sy ny karazany reto lazaina fa foana ny inony ty anarany alatromby tsia tsy foana ny alatromby beda misy tena matikambo misy misekoseko mihitsy ry zareo anatin'ny mpitandro filaminanao hoe vofehanay ny tahalo tsia to misy tahalo foana vaovaoko maty vaovao maty ry vaovao toko misy to misy vaovao foana mato misy vaovao misy tranainy zany ao anaty birao ao zay mifehan' le vaovao foana solonandrio ka nafaty anina betabe sy izany maty eoko tsy zandarma ihany ny famonina isa mizy any inge famonao hoe reo samyireo ihany inge famonao hoe satria manina tsisy hevitra koa tsika malagasy raha anao cinéma tsika tena john wine daholy ny sasany zah moa de ninona moa ny manao an'ireny satroko ireny cowboy manao an'ireny satroka ohatrany ny satroka hanina ireny a eto aminao député avy manao an'ireny satroko ireny ny gendarme manao an'ireny satroko ireny filoha ravalomana no manao satroka satria maninona nanao omby izy nanana omby betabe izy fantany hoe ny ombiny reto le ty le gendarme manao satroka ohatra nisy ty le député manao satroka ohatra nreny koboa ireny manana omby fe reny sa le omby vositra mpiterahana ia amarana fandarana sady sika alfonso rakotodrainy be a meko minitra vitsivitsy ianao ho fehany raharaha pirenena amin'ny akapobeny a sy ny fahitanareo ny tokony ho avy ny
rarapolitika eto amintsika rehefa oka malagasy a sokafina sofina aza atao manao ohatra ny la anakirairy molotra angeza tsy tonga hatraty amin'ny atodo ny fisainana fa ny molotra fotsiny no mitatatata atreo amolotra ihany ny azy ny fisainana fa mampiakaro ambonitsika malagasy vorosaina aleo aty ambony amin'ny loha no misaina tsotra ny tiako tenenina amin'izany a fidio zay ho fidianareo an'io fa aza manaonao foana aoka izay ampy izay zay fitondrana mangiry firy zay nanomboka sivy sy roa arivo hatramin'ny raika amby roapolo sy roa arivo roa ambin'ny folo taona tao anaty lavaka tsika eritrere tsara nge fa ny olona nge namana joel rahay vo hita raha olona nanana raha olona milliardera taloha tsisy tsony am'izao fotoana zao tsisy tsony nge le classe moyenne fa nahazo mpanakarembe a katokatra na le ary ambany ery jerenao nefa le ary ambany ery a tena tsy miakatra mihitsy ny fiainany ko rehefa oka mba sokafo reny sainy mba mijereva lavitra aza de variana loatra mijiry an'ity le hoe sakafo hohanina androany ity tsia sakafo mhoaniny mety hohaninao androany fa nohaninao rapitso reo zanako rehetrarehetra hoe lasa kipitaina daholy jere mampaliana ge mijery any any atsimo kipitaina ny any atsimo nge zany nge efa nisy fotoana teny efa tsy efa tena hoe laminy fa noho ny tateoriana lasa nanjakazakan'ny mpanao politika indrindra ny amn'izao fotoana zao ny mpitondra am'izao fotoana zao adinona ataon'ny olona akanjo tsy ny akanjo ny mahory azy e tsitsy ireny mahory azy fa ny sakafo ny mahory ny olona andro ny hanina raketa mihinana raketa mba eritreritra tsika mihinakanina efa zany hoe mihinana raketa mihinana vahoana kely ireny anyeranao fa mivingivina fa raha anampy vahoaka raha io fanjakana io ny anampy a ampio amin'ny tokony ho izy ny vahoaka ny fanampinana vahoaka tokony ho izy zany dia fanomezana azy iny hanina aloha satria ny hanina amin'ny prioritaira zay ny voalohany indrindra ny sakafo meo sakafo reo tsy tondranao ho viva fotsiny keo raha ataon' inona ho viva tsisy tsisy ilana an'izany fa lavao ny tany a aleoha hiakatra ny rano fa misy rano ange any nanaizanaizany keto ambonin'ny tany ny afaritra atsimo io misy rano ange o e fa nanaonao ny seho azo nanjakazaka koa sy ny seho azo na fitahinina koa le olona atao ministre leo ministera am'izao fotoana zao na le talova tokony hotrandrahany efa ela zany randro zany any atsimo any efa pipeline zao tonga hatraizany pipeline ataoko anaovandralahtrondro fotsiny pipeline hitondrantrondro any mandeha makany anaty sambo de tsisy mahita ony fa nakaiza taolo reto le sambo reto le lakana kely mpijirika frontiera mpijirika sisy tanyny madagasikara vao mividinny flora valomanana ty efa dimy sahenina no manodidina any tokony anany matsy tsy misy tsony tokony olona le mpanjony ery belotsirobiny ery manana an'le moterany tsy leo lasa karakasy re tsitsika mitovy am'le tracteur rerehetra atao iavoloa ihany ka ny atsotra ihany ndray le olona isika natao isaina ny zavatra rehetra zay tokony ataotsika de tokony hoetsika ny fisaina natao ale tsy tokony tsika hiantehatra amin'olona ary aza miantehatra amin'olona ianao fa raha ireo miseho azy mbola miseho azy am'izao fotoana zao miseho azy ireo mpitondra reo zany miseho azy hoe mahavita azy am'izao fotoana zao efa nanomboka sivy sy roa arivo nge atram'izao tsika miteny zao ireo nge nitondra teo e ny onka mihevitra fa mandah voalohany eny any rajoelona io tsia mandah faharoa io fa folo taona izy nitondra teo foana folo taona izy nitondra teo tsy nisy nininina tsisy vokatsoa ho anao tsy mitondra nininao anao tondra fandravana sy fampitehinao anao le fiainana natsipotranyreo ho anao ka ny ah de tsotra ihany dinio ihany sy saino ihany a zavatra ho atao ary fantatrareo zay tokony ho anareo fa aza manenjika ny an'ny hafa enare mankasitraka anao alphonse rakotodrainy be a novainy teto amin'ny fandarana dinika tamin'ity androany ity ampatsivina ihany a filo nationaliny atoko vahoaka amin'iray ny tenany a toko aty ami'nyfanoerana am'izao fotoana zao ary anisany any tolona efa nandritra ny taona maro a teto amin'ny firenena eo amin'ity tontolon'ny politika ity de mankasitraka antsika rehetra ihany koa ny nanaraka ny fandarana tany atokatrany tany de mametraka ny veloma finaritra indray tompo klasy tompoko vavy.